La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Teti-bola manodidina ny 7 tapitrisa euro izay ny entina manatsara ny famatsiana rano fisotro madio eto Antananarivo na ny Jirama Water Free. Fiara-miasa eo amin'ny vondrana Europeana sy ny gouvernemanta malagasy. Totosa androany teny avoloha ny fifanovatsy ny fiara-miasa. 500 isanjato ny fanamboarana ny lalana rokady no vita amin'izao fotoana izao. Tonga nitsidika ny zotran'ny asa ny filoha lefitry ny Banque Européenne d'Investissement ny masivon'ny vondrona Europeana niaraka tamin'ny ministry ny MHTP tamin'ity androany ity. Miroso araka ny tokony ho izy ny asa raha ny fanazavana azo. Niembitra isara indray Madagasikara amin'ny indice de perception de la corruption raha nitatitra navoaka ny Transparency International androany. Isa 420 no azo raha ohatra ka 520 amin'ny zato izany tamin'ny taona lasa. 20 namoniany mahery ny efatrala ny trabona vokatry ny andro ratsy ny CCS Tatoato raha nitatitra izay navoaka ny BNGRC tamin'ity androany ity. Miroso amin'ny fanampiana ireo trabona ny fitondram-panjakana sy ireo tompona ndraikitra isaparitra. Ny tokamona nanomboka androany ny tanànan'ny Wuhan any Chine izay nitoeran'ny coronavirus. Ny aton'ny fitaterana an-dalamby sy anabakabaka any an-toerana. Ny vidindreo arahanao afaka fotoana fo. Salanda top klasy top gova fotoana vavao eto amin'ny École TV kaminasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vavao teti-bola manodidina ny 7 tapitrisa euro izay entina manatsara ny famatsiana rano fisotro madio eto Antananarivo na ny Jirama Water Free. Fiara-miasa eo amin'ny vondrona Europeana sy ny gouvernemanta malagasy totosa androany tetsy avolofo ny fifanovatsy ny mpiara-miasa tamin'izany. Michela Lanarjo. Manoloana ny olana eo amin'ny famatsiana rano eto andrenivohitra misy ny fiara-miasa amin'ny alalan'ny tetika Jirama Water Free eo amin'ny vondrona Europeana sy ny gouvernemanta malagasy izy ny fanatsarana ny foto-drafitr'asa maro sy ny fanadiovana ihany koa. Ny fitomboan'ny asa eo amin'ity atsotsika hoe fanatsarana ny rano fisotro indrindrindrindra ho an'ny tanàna Antananarivo. Jirama Water Free moa zany no filaza azy 3 water 3 zay no hiatsona azy ka zava-dehibe tokoa ny natao anio satria tongeto ny vice-président ny Banque Européenne d'Investissement nanao an'izay fanaovatsy ny fitomboan'ny asa izay ary manamarika izany fa matoky ny fiara-miasa ny fahatsaran'ny fiara-miasa eo amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny vondrona Europeana zareo ka dia mampiseho avy hatrany zany fa tonga dia fa tsy misy andrasoandraso intsony ny asa atao fa dia fa tomboka avy hatrany fatarao tsara fa ankehitriny zany efa antitra dia antitra tokoa ny tuyau sy ny canal samihafa eo amin'ny famatsiana rano eto amin'ny tanàna Antananarivo. Teti-bola manodidina ny 7 tapitrisa euro izay no entina manatanteraka izany. 530 tapitrisa euro fampindramam-bola avy amin'ny Banque Européenne d'Investissement, fanomezana 30 tapitrisa euro avy amin'ny vondrona Europeana ary 2.5 tapitrisa euro fandraisana anjara ny fitondram-panjakana eo ihany koa ny fanampiana avy amin'ny workshop. 30 isanjato ny rano tsy ampy eto Antananarivo raha etsy metatra tora 3 isanandro no tadiavina. Ireo asa goavana no tanterana amin'ity fampindramam-bola ity raha ny fanazavany Tale Général ny Jirama. Zany amin'ny vola io fanamboarana tompy famokarana sy fanadiovana rano telo lehibe zay ho apetrakintsika eto Antananarivo. Dia isy ihany koa zany ampahan'ny vola io azotsika manatsara sy manitatra ny tompy famokarana sy fanadiovana rano izay fananantsika eo Mandroseza. Zay zany isan'ny asa goavana. Fa misy ihany koa satria ny fantsona zany izay itsinjarana ny rano eny amin'ny fanjifa tsirairay avy dia efa antitra
ary tsy maintsy mila fanavaozana dia misy koa zany a kilometra maro fanamboarana sy fametrahana fantsona vaovao fantsona bavana vaovao mba hanatsarana fitsinjarana an'ireo rano zany zay vokarina amin'ireny topo famokarana rano ireny. Ny fanazavana fitohizan'ny fiara-miasa eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana izao. Totosa androany tetsy amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny fifanaova-tsiny mpiara-miasa teo amin'ny fanjakana Malagasy, ny vondrona Europeana sy ny Banque Européenne d'Investissement amin'ny fanatsarana ny famatsiana rano fisotro madio eto Antananarivo na ny Jirama Water Free, fifanaova-tsony izay natrehan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Ezaka lehibe ho an'ny firenena malagasy ny fihenanan'ny tany tsy fanjarian-tsakafo 2,700. Tsy mbola mahafapo tanteraka nefa izany salanisa izany. Tanjona ny ampihana izany ho 7,700 atao anatin'ny 5 taona. Tinara Tsimandresy. Olana goavana mbola manjaka eto Madagasikara ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka. Raha ny salanisa avy amin'ny fandaharana asan'ny firenena mikambana momba ny sakafo na ny PAM, 2,700 ny tany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka eto amin'ny firenena. Izany hoe nahita mpihenana 500 raha oharina amin'ny teo aloha. Afaka 5 taona, tazona ny ampidina ny tany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ho 7,700. Mbola lavitrezaka nefa izany ary miankina amin'ireo fanentanana sy fiara-mientana ny fanatanterahana azy. Mitoetra ny asa ho an'ireo mpiara-miombonantoka sy ny sampany firenena mikambana misahana ny tsy fanjarian-tsakafo amin'ity taona 2024 ity. Amin'ny alalan'ny hetsika maro samihafa sy ny fanentanana no anatratrarana izany. Satria tokoa ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka tsy mijanona amin'ny tsy fampiny sakafo ihany fa makasika ihany koa ny fomba fisakafo ny olona. Raha ny irina dia ho aotra isan-jato io taha io, saingy mbola lavitra ny afo ny kitay. Mbola mitaiky hetsika maro samihafa izany. Amin'ny 5 taona manaraka, ezana ny fidinany 5 na 4 isan-jato, miankina amin'ny fandraisan'ny olona ny fafatra lehibe makasika ny tsy fanjarian-tsakafo izany. La réception aussi du message. Raha eo amin'ny lafin'ny fambolena sy ny sakafo no asiana resaka, maro ireo tetika sanatsangana ahatonga ny Madagasikara aleo tena ara-tsakafo raha nambara ny solotena maharitry ny fikambanana eran-tany sakafo sy ny fambolena na ny FAO. Ny asa teto Madagasikara nanomboka ny taona 2012 hatramin'ny ity volana janoary 2024 ity. Ces dernières années ont été marquées par de nombreux projets. Nandritra izay 9 taona izay, maro ireo tetikasy niarana tamin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono, ahatongavana amin'ny fahaleovantena ara-tsakafo ny Madagasikara. Faritra maro teto Madagasikara no iasanay ary nojerena ifotony avokoa ny fambolena, na ny fiompiana, na ny jono. Isan'ny nojerena manokana ihany koa ny fanatsarana fidiram-bolana ireo tantsaha, ahafahan'izy ireo mivelona sy mamelona ny fianakaviany. Nahitambokana izay 9 taona izay, raha hoay manokana. Ce que je dirais donc, c'est que nous avons un bilan assez positif dans la mesure. Tapitra ny fiampitoam-piasan'ny solotena maritry ny FAO eto Madagasikara, nomena ny Mariboninahitra commandeur de l'ordre national ny tenany androany. Dimampolo isan-jato ny fanamboarana lalana rokadiny vita amin'izao fotoana izao. Ny tonga nitsidika ny vizotran'ny asan'ny filoha lefitry ny Banque Européenne d'Investissement ny masivoan'ny vondrona Europeana niaraka tamin'ny ministry ny MHTP tamin'ity androany ity miroso araka ny tokony ho izy ny asa rehetra raha ny fanazavana azo. Miantarandriana io. Niazakazaka ny fanamboarana ny lalana rokady amin'izao fotoana izao. Hatreto ny 500 ny asa no vita. Androany nidiny fotony nijery ny zotry ny fanamboarana ny filoha lefitry ny BEI na ny Banque Européenne d'Investissement sy ny mahasoevoan'ny vondrona Europeana niaraka tamin'ny ministry ny MHTP. Afa-po tamin'ny zotry ny fanamboarana izy ireo. Namafisiny ireo mpamatsy vola ihany koa nandritra izany ny fahavononany hanohana hatrany any Madagasikara. On voit bien qu'il y a beaucoup d'ouvrages. Allez voir sur le terrain, c'est toujours maro ny asa fanamboarana tao ary tena zava-dehibe aminay mpamatsy vola ny manao fitsidihana ifotony tahaka izao. Hita araka izao fa tena mandeha araka ny tokony ho izy avokoa ny asa rehetra. Antenainay fa ho vita ara-potoana izany. Antenainay ihany koa fa rehefa vita izany dia mba mihatsara ny andavanandro ny mponina. Ny afatra i BEI sy ny mahasoivon'ny vondrona Europeana dia ny hoe eo i Europe akaiky ny malagasy ary vonina ny anohana sy hamatsy vola ireo tetikasa pampandrosoana ary ezaka ny hanatsara ny fiainana andavanandro ny vahoaka. L'Europe est là aux côtés des Malgaches pour financer
des projets de développement et essayer d'améliorer leur vie quotidienne. Mandeha araiky ny tokony ho izy ny asa raha ny nambarany nisitry ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa zavaventy. Teboka maro no mbola tanterahana. Isan'izany ny lafiny fanonerana ireo tompon'ny tany sy ny fodrafitrasa sa voakasiky ny tetikasa. Tsy misy mifatarana hatramin'izao fa mokosatsaka sy-andavany. Raha ny eritreritra ny hoe hijanona mandritra ny avorana dia araky ny hitantsika teo fa mbola nanohy ihany aloha ny entreprise dia tsy misy fahatarana aloha zany ary ny ezahana ny avita azy mialohan'ny fotoana. Sarotra izy io araky le fanazavana namen'ny directeur général teo satria amin'ny lafiny teknika karazana andrana fanamboaran-dalana vaovao mamakivaky tanàna ary mamakivaky tanimbary no natao dia misy lafiny teknika maro be tsy maintsy natsaraina nandritra ny fanatanterahana azy. Efa amapolo taona ny maro no tsy nisy tsony fitsidihana faratampon'ohatr' izao nataon'ny Banque Européenne d'Investissement tety Madagasikara ka manaprofo zany ny fahatsaran'ny fiaramiasantsika miaraka amin'ny Union Européenne. 7.7 isanjaton'ny trano nyravaina nefa vola daholo. Ny vola natanterahana ny andoavana ny volan-drareo efa vonona fa ny taratasy no somary tsy tanteraka amin'ireo tompon'ny tany sasany dia izay nanaovana n'io guichet unique io. Ny famatsim-bola avy amin'ny AFD na ny Agence Française de Développement no nahafanana nomboan'ity tetikasa ity. Teo ihany koa ny fanampiana ampany voalohany nomeny vondrona Europeanina mitentina 5 tapitrisa euro ho an'ity lalana izay mirefy 4.2 kilometatra ity. Ankoatr'izay, nitsidika ny tetikasa sa post catastrophe ihany koa izy ireo nandritra izao fandalovan'ny filoha lefitry ny BEI izao. Tetikasa izay fanavaozana lalana an-drenivohitra mirefy hatramin'ny 7.7 kilometatra. Tsy ivona ny taona 4.4 ka hatramin'izao, ny totaly 3.70 tapitrisa euro ny fanampiana ny sitrahan'i Madagasikara avy amin'ny BEI mikasika ny fanamboarana sy ny fanavaozana lalana samihafa. Totaly 20 tapitrisa euro kosa ny avy amin'ny voamera Europeanina. Efa afaka ampiasaina ny tetezany vohim-posa amin'ny lalan'ny pirenena fafito amin'ny distrikany Ambohimaso ankehitriny. Vita ny fanamboarana ary efa nisy ny andrana antotsaina tamin'ny fiandohany ity herinandro ity. Miantarandriana evatra. Efa misokatra ny fifamoivoizana vita soamantsara ankehitriny ny fanamboarana ny tetezany vohim-posa eo amin'ny PK 327+800 lalam-pirenena fafito ao amin'ny distrikany Ambohimaso. Mirefy 7 metatra ity tetezany ity. Raha tokany 7 Desambra 2024 teo ny fametrahana izany, vita tanteraka ny 9 ny volana Desambra 2024 teo izany, ary ny tanterahana ny talata 1 ny volana Janoary 2024 teo sy ny alarobitorin'izay ny andrana teknika amin'ny fampiasana azy. Tao anatin'ny andrana ny fampandalovana ireo karazana fiara mifamezivezy amin'ny lalam-pirenena toy ny fiara madinika, fiara mpitatitra mpandeha, fiara vaventy sy ny maro hafa izay mahazaka vesatra hatramin'ny 70 taonina. Taorian'ny fahavitany andrana nankatoavin'ny sampandrarahany asa vaventy teo amin'ny Ministeran'ny Fanajariana ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy fa azo ampiasaina ity tetezany ity. Manentana ny rehetra izy ireo manoloan'io anaja ny fepetra mikasika ny vesatra fetra azo entina amin'izany tetezany izany, iarovana ny fodrafitrasa iombonana. Raha tsy ivona, ny fondrika no nirotsakorana be tamin'ny Janoary 2024 ny tetezana nisy teo aloha. Teboka maro no tsy maintsy hojerena isitomana ireo mpamatsy vola eto amintsika eo amin'ny sehatry ny fitrandrana arena kibony tany. Ireo orinasa lehibe sy mpitrandraka vahiny izay tsy misy afa-tsy roa tato anatin'ny 10 taona ka eto Andriatsila. Tao anatin'ny 10 taona tsy nisy afa-tsy roa ny orinasa lehibe mitrandraka arena kibony tany eto Madagasikara, ny Any Toamasina sy ny Any Taolagnaro. Ahafana misintona ireo orinasa lehibe hitrandraka sy ampiasa vola eto Madagasikara. Teboka maro no tsy maintsy hojerena. Ny fahamarinana toerana ara-politika, ny fahamarinana toerana lalana mifeny asa ataony, ny fisian'ilay akora tadiaviny sy ny tontolon'ny rehetrarehetra ny fampiasam-bola zany ao anatiny, dia ao anatin'izay manatsara zany rehetrarehetra zany tsika. Raha tsy teny afa-tsy ny resaka hetra zao tsika, tsy ny resaka
Tamberimbidiny redevance ihany ny zavatra jereny amin'izany fa ny etrarehetrarehetra akapobeany alohan'ny eto Madagasikara dia izay no mbola ilaina harindra fa hoe eo ny fisarihana an'zareo avy aty zava-dehibe zay fa ny tsy azontsika adino koa dia hoe tsy mety kosa raha maty antoka tsika na hidiran-trosa amin'ny fotoana atongavana aty amintsika zany. Tafiditra ao anatin'ny paikady isotonanareo orinasa vaventy ihany koa ny fanavaozana ny lalàna mifeny fitandrana harena an-kibon'ny tany izay eo ampakana ny hevitry ny mpiantsehatra rehetra amin'izao fotoana. Tanjona ny azon'ny rehetra tombontsoa ahafana mampandroso ny firenena. Zany paikady zany mbola hojerena daholo ao anatin'ilay fanavaozana ny lalàna satria tsy maintsy hiteny fampiarahana io tery omby ririnina io tsy ahafatiny reny ary tsy ahabotriny zanany izay marimaritra iraisan'izay ny antony hipetrahan'ilay vovolana zany mba hany dia efa misy ny fifanankalozan-kevitra sy ny ady varotra fa ny antsika aloha zany dia hoe raha ny fahitana amin'ny ankapobeny dia ohatrany hoe sao dia mbola tsy ampy ary tokony mbola ohatran'izao kosa angamba ny tokony ho azon'ny firenena malagasy zany mahakasika ny fiatraikany ara-toe-karena ny fitondranana ireny an-kibon'ny tany fa tsika koa tsy maintsy mijery ny fetrany hoe mpampiasa vola zany misy ny tombom-barotra tadiaviny ao anatin'izy manahoana koa ny tombom-barotra ry zareo zany mila fotoana ifampidinihana fa tsy azo tonga dia hoe apetraka fotsiny amin'izao. Azo tombony avokoa araka izany ireo sehatra rehetra aorian'ny fametrahana ny lalàna vaovao momba ny fitandrahana ny harena an-kibon'ny tany io. Ny fitandrahana harena an-kibon'ny tany izay manome tombony ho an'ireo olombitsy teo aloha. Totosa androany fifanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny isitra ny harena an-kibon'ny tany miaraka tamin'ny Banque Fobe any Madagasikara mahakasika ny fananganana ny tahirim-bolamena nasionaly. Maro ny tombontsoa ho asika ao anatin'ny zany. Fanampanazavana. Araka ny fantatsika dia tahirim-bola hiantoana ny ariarin'ny Banque Fobe. Tahirim-bola misy eo amin'ny Banque Fobe amin'izao fotoana dia dollar amérikana sy euro ary misy ihany koa efa misy kely ihany volamena fa ny hevitra zany dia anampy atao bebe ny volamena ao anatin'ny tahirin'ny Banque Fobe satria izany tahiro zany no anisany mahamafy olona sy manamafy ny herin'ny anankiray. Nisy ohatrany raisiko teo hoe raha ny Banque Fobe any euro no resahana sanjato ny tahirim-bola zany dia volamena zany hoe karazan'izany zany tsika ho atao anampy ny tahiry volamena hanamafy olona ny ariary. Ny hemitra isa ray indray Madagasikara amin'ny indice de perception de la corruption raha nitatra izay navoaka ny Transparency International tamin'ity androany ity. Isa 420 no azontsika raha toa 520 izany tamin'ny taona lasa. Michel Arnarjo. Ny hemitra isa valo rampitaina ny tamin'ny taona 2020, ny hemitra isa ray rampitaina ny tamin'ny taona 2020, isa 420 raha toa 520 ny taona 2020 ary 230 ny taona 2020. Izay indray ny isa azon'ny Madagasikara mikasika ny ady amin'ny kolikoly na ny indice de la perception de la corruption. Eo amin'ny larina fa 20 amin'ny firenena 20 araka izany no misy any Madagasikara no alohavany Azerbaïdjan, Cameroun, Tadjikistan, Mozambique, Ouzbekistan ary Angola amin'ny isa ray avy. Antony maro no mahatonga izany raha ny fanazavana. Inona ny tranga teto amintsika tamin'ny 2020 fifidianana filoham-pirenena. Taona anankiray izay nahitantsika fampiasam-bola tsy fantatra hoe avy aiza, tsy tao anatin'ny mangarahara ary tsy nahitam-balany ny fanontaniana izay napetraka eto amin'ireo kandida enina amby 30 tamin'izany fotoana izany raha tsaroanareo mpanao gazety nametraka fanontaniana izay hoe avy aiza ny volanareo. Resaka hoe ady amin'ny kolikoly izany tsika dia tadio fa ilay mangarahara ny voalohany indrindra. Ao mangarahara dia ao ny tamberina ndraikitra rehefa tonga eo amin'ny fitondrana amin'izay zany ianao. Tsy misy fifandraisana mitohy eo amin'ny mpitondra sy ny olom-pirenena fa eny antsefatsefany ihany rehefa akaiky ny fifidianana ihany vao anontaniana ny hevitry ny olona. Dia hita tao anatin'izay fa niembotra
3 points be zao tsika tamin'ilay indisy anankiray manametatra ny fanajana lalàna eto Madagasikara. Izany hoe tokony ho izy dia mitovy ny olon-drehetra manoloana ny lalàna. Fa tsy marina izay zavatra izay eto amintsika eto Madagasikara. Efa misy ny ezaka amin'ny ady amin'ny kolokolo raha ny fanazavana fa mbola maro ihany koa ny tokony ho atevenina ahafahana manatratra ny tanjona isa 50 any amin'ny taona 2024. 420 ao anatin'ny 100 tsika zao izany hoe mila atao avo roa eny ny ezaka raha tiana ho tratro izay tanjona izay satria fotoana mandeha vetivety ary izay manokana aloha dia faly satria hoe tafiditra ao anatin'ny vinan'ny fitondrana ny ady amin'ny kolokolo izany tsara be izany faly izay fa alao miasa amin'izay zao fa tsy ny resaka tsony ny atao satria mivoaka io ny vokatra. Io tomboy ohatra ny vola teti-bolan'ireo fitsarana sy andry inona moa izany hoe institution rafim-panjakana miady amin'ny kolokolo satria izay ilay nitenenina tamin'ny herintaona raha mipaky ny jerena dia hidina ny teti-bolan'ry zareo amin'ity taona ity. Gatahana ihany koa androany ny fametrahana lalàna mametra amin'izay ireo fandaniam-bola rehetra amin'ny lafin'ny fifidianana. Resaka financement des partis politiques izany hoe famatsiam-bola ny antoko politika aoka angarahara le izy dia alao ferana le izy rehefa misy ny fifidianana mba hitovy ny chancen'ireo olona zany. Miisa 7 amin'ny ankapoben'ireo loharano nanome nisary na ahafahana namoaka ny antotanisa isan'izany ny World Economic Forum US, Global Inside Country Risk Ratings, World Justice Project Rule of Law Index sy ireo maro hafa. Isan'ny nanome noti ambany ny World Justice Project Rule of Law Index mikasika ny mahatanitandalàna ny Madagasikara 12 ny taona 2024 raha toka 7 ny taona 2024. Lafim-baovao hafa kosa indray namoaka fanambarana mahakasika ny solombavamboaka raha solomampionana asy-pirenena sy Ravelson Ludovic naleva ny fiarahamonim-pirenena. Nisaotra ny ministry ny fitsarana amin'ny fanazavana mahakasika ny lalàna amin'ny feny fiarahamonim-pirenena ihany koa izy ireo tamin'ny Zanigaitao Andriatsilavo. Afapo amin'ny fanapahan-kevitra noraisin'ny mpitondra fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fitsarana ny fiarahamonim-pirenena ka namoaka fanambarana. Nampatsiahy io fanambarana io fa ny solombavambahoaka voafidy tao fandriana raha solomam-pionana asy-pirenena dia voaroroy fa nivarotra tamin'ny anarany manokana ny Villa Elizabeth izay tany-panjakana. Faharoa ny solombavambahoaka Ravelson Ludovic izay vao eloka mita sazy mandritra ny 5 taona no ny fitandrahana sy ny fitaterana tsokosoko are-pirenena sy ny fanararotam-pahefana. Mbola nisy ihany koa na voaroroy ity farany amin'ny von'olona izay mbola miandry ny fotoam-pitsarana. Nampatsiahy ny ministry ny fitsarana ny 20 janoary fa ny fangatany solombavambahoaka anafahana ireo solombavambahoaka roa namany dia mifanohitra amin'ny lalàna velona. Mahaleo tena tanteraka ny fitsarana ka tsekena ny tsindry avy any ivelany ary tafiditra ao anatin'izany ny avy amin'ny fahefana mpanao lalàna. Araka izany, nakasitraka ny ministry ny fitsarana ny fiarahamonim-pirenena izay mitaky ny fitantanana mangarahara indrindra ny tsy fanekeny ny tsindry. Mialohan'ny alàna azy solombavambahoaka no efa voatazona vonjy-maika ireo solombavambahoaka roa ireo. Araka izany, tsy afaka hisitraka ny immunité parlementaire izy ireo. Ny fiarahamonim-pirenena izay nampatsiahy hatrany fa anjaran'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no mandray ny fepetra hamenona ny toerana bangy ao anivon'ny anteny mera-pirenena araka ny 9/20 ny lalàna 7/20 tsipika aotraotra roa ny 5 febroary 2024 izay nanova sy nameno ny lalàna 12/20 tsipika aotrafolo ny 2 Mei 2024 momba ny fifidianana solombavambahoaka. Isan'ny nanao fanambarana ny Alliance Voargasy, ny Association Lampogno, ny CCOC, ny Fanamby, ny Hetsika Roy, ny ONG IT sy ny Ravitsara ary ny Transparency International Initiative Madagasikara. 12 namoniany mahery ny efatrala ireo trabona vokatra ny andro ratsy ny CCS tato ato raha nitatitra izay navoaka ny BNGRC tamin'ity androany ity. Miroso amin'ny fanampiana ireo trabona ny fitondram-panjakana sy ireo tompon'andraikitra isa-paritra fanampiana. Niteraka voka-dratsy ho an'ireo faritra maro teto Madagasikara, ny orambe ny CCS tato ato izay nanomboka ny 5 janoary lasa teo hatramin'ity androany ity. Raha nitatitra vonjy-maika navoaka ny BNGRC androany, faritra misa enina eto Madagasikara no ahitana trabona Amanarivony maro. Tafiditra ao anatin'izany ny faritra Alaotra Mangoro, Andalamanga, Betsiboka, Boeny, Melaky,
ary Sofia. Hatramin'ny 3 oratolakandro nanaovan'izy ireo taritra tamin'ny mpanao gazety, olona misy 12 no namoniainy hatreto. Mitotaly 7 kosa ireo tsy hita popoka, izay mbola tsy fantatra na maty na velona. Mponina manodidina 704 alina notrabona tanteraka amin'ireo faritra enina ireo. Raha toka 773 no efa nafindra toerana amin'izao fotoana izao. Ankilany, efa nisy ihany koa ny fandraisana andraikitra noraitsy ny fitondram-panjakana, entina nampiana ireo trabona ireo, indrindra fa any amin'ny faritra Mitsinjo. Ny zava-misy zany zavatra tsy maintsy ataontsika satria ny ankabeazan'ny lalana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia tapatapaka daholo. Ny zavatra atao dia ny mijery ny sakafo satria izay no mamaiky. Any amin'ireo toerana izay tena iverina fa mila izay indrindra dia atao ny fividianana an'ireny sakafo reny mba hamonjena ny olona ao amin'ilay toerana izay misy ny fahavoazana. Mikasika ny Mitsinjo manokana dia efa nandefa miaramila anytsika satria misy olona 20 tsy hita popoka tao amin'ny Mitsinjo. Zay anankiroa amin'izy ireo no efa hita fa ny 12 tsy hita. Dia nandefa miaramila tsika zay ny hélicoptère ny tafika malagasy ny mitaona andreo miaramila ireo miala ao Mahajanga nakany amin'io toerana io. Manaraka izany dia nanome baiko ny fitondram-panjakana fa ny anaovana andefasana sakafo faran'izay aingana any amin'ny toerana io. Dikan'izay efa miezaka izahay eto amin'ny BNGRC mijery ny vahaolana. Nanentana ny vahoaka ihany koa ny teo anivon'ny BNGRC ny amin'ny tokony hanarahana hatrany ny toromarika izay apetraka. Mila fampitandrenana faran'izay entitra miangavy itsika namana ny démembrement ny BNGRC any amin'ny toerana rehetrarehetra. Rehefa mahazo alerte avy aty nareo dia tokony strict amin'ny fampiasana, ny fampiarana, ny consigne sy ny directive izay omeny BNGRC. Satria amin'ireo olona maty ireo dia misy ny atao hoe tsy fitandremana. Izany hoe misy olona maka miady vato, maka volamena dia tototry ny tany. Misy ny sasany nafatenenina hoe aza mandeha amin'ny rano mbola mandeha lakana dia avadiky ny zany hoe misy tsy fitandremana ihany zany ao anatin'ilay fahavoazana. Ka miangavy mba hialana amin'ny zavatra toy izao mba hanaiky ny toromarika omeny manam-pahefana isan'isany amin'ireny toerana ireny. Miasa avokoa ireo fitaovana izay azon'i Madagasikara amin'ny fiatrena ny loza tahaka izao, raha indra mbarany sekretera mpanatanteraka ny BNGRC ny tolakandro teo. Mbola hitombo hatrany io antotanisa io, aorian'ny tatitra sy ny fikarohana ataon'ny sampanam-pamonjy vona sy ny ekipa ny BNGRC any amin'ny faritra maro samihafa. Miroso amin'ny fandraisana andraikitra tanteraka ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, anampiana ireo trabony. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aoriana izay natatsika mahakasika ny fiondranana antsokosoko izay tratra tao Anosibe. Eo ihany koa ny lamina apetraka amin'ireo mpivarotra amoron-dalana. Rehefa avy eo ary. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Gucci manoltrano. Gaufrette anankiray. Avio misy crème. Dia gaufrette iray indray. Mbola pina crème.
frigo fletarefara no karepkery tsy misy mihoatra ny frigo angody naiza naiza amin'ny fotoana rehetra mbola betsaka crème azy gofrety kokoa ifonosana lehibe frigo ilay gofrety tiako indrindra amin'ny vidiny 20 ariary sy 20 ariary Goody tous les plaisirs de la vie. Vereto amin'ny fampalalam-baovao isika. Nitsidika ny BMH etsy isotry tamin'ity androany ity ny ben'ny tanàna Antananarivo naina Andrisitoaina. Hita tamin'izany fa tsy ampy fitaovana andraisana ireo marary ary efa antitra ihany koa ny fotodrafitrasa. Hojerena akaiky ny anavaozana ny BMH ho ny ben'ny tanàna. Fanampalazavana. Fanolotsaina moa zao rehefa session fahaveran'ambony izy ampinika ny budget dia lahara-pahamehana ny sosial. Mahazo ny asany mafy dia mamerina miova ny fomba fisainana matokinareo izay isarakara aminareo sy ikarakara ny toerana pasako mila mahatoky anareo hoe ny asa vita amin'ny fomba fisainana miova ny asa aingana ny asa mafy dia ny asa ny fomba mangarahara sy Solosaina misa 50 no natolotra Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena Famefana Teknika sy Arakasa ho an'ny LTC Ampefoloha tamin'ity androany ity. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny PIFTIC fanadina. Tanora-pianatra avy amin'ireo lalam-piofanana maro samihafa eo anivon'ny LTC na ny lycée technique commercial etsy Ampefoloha maherin'ny 2 arivo no nisitraka ny fanomezana avy amin'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana Arakasa androany. Solosaina miisa 50 ao ihany koa ny fanomezana ny connexion ahafahan'ireo mpianatra manitatra ny fahalalana no natolotra tamin'izany. Zava-dehibe hoy ny ministra tompon'andraikitra ny fampiroboroboana ny fampianarana teknika izay tafiditra ao anatin'ny tanjony ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera. Nanolotra ordinateur 50 ho an'izao sekoly izao izahay mba ahafahana manatsara ny kalitaon'ny fampianarana, manampy ny ankizy amin'ny fanovozam-pahalalana, fanaovana fikarohana, tsy lesona atolotra fotsiny omen'ny mpampianatra fa mampianatena ny ankizy amin'ny alalan'ny fampiasana ireny teknôlôjia ireny. Ka heverina hitondra tombotsoa ho an'ny fiatsaran'ny faripahaizan'ny ankizy ary anamora kokoa ny fampianaran'ny mpampianatra dia ny hampiakatra ny faripahaizan'ny ankizy ifanaraka amin'ny vanim-potoana izay takin'ny toetrandro amin'izao. Zava-dehibe io retompon'andraikitra eo anivon'ny sekoly ny fampitaovana tahaka izao ahafahan'ny mpianatra manitatra ny fahalalany sy mampitombo ny fahaizany. Nosokafana andrano ihany koa ankilany teo anivon'ny sekoly ity ny PIFTIC. Tsika malala aloha tonga dia dineniko hoe efa mihoatra amin'ny taona 2020 zao tsika 2020 dia misy fitenena izay tsy mahay informatika amin'ny taona 2020 mibaja loatra ozy izy ny fitenenana dia amin'izao fotoana izao zany dépassé antsika izay zavatra izay satria eto amin'ny lycée technique commercial Ampefoloha zany dia manao informatika tokoa ny ankizy dia androany zany fa meny ministera zany ny eto amin'ny LTC misy ordinateur 150 ny isany dia nisokatra androany teto amin'ny LTC koa zany natao hoe PIFTIC io zany dia ahafahan'ny rehetrarehetra zany mianatra sy mampiasa an'le fikirakirana ny informatika zany dia atoko amin'ny LTC koa zany ny mpianatra manao informatika zany misy cours ny informatika zany dia tafiditra amin'izay zavatra izay zany dia eto zany izay dia hisorana ny ministera, hisorana ny hôpital izay doteana an'ilay izy fa ampitombo ny fahalalana sy ny fahaizana ny ankizy zany izy ka dia makasitraka amin'ny zareo. Nambaran'ny ministra tompon'andraikitra ihany koa fa mitohy hatrany ny fandraisana ireo mpampianatra ho lasa mpiasa-panjakana. Ny herinandro avy izao izara contrat de travail ho an'ireo mpampianatra eo anivon'ny enseignement technique atao anatin'ny faritra Analamanga ny ministera. Miroso tahaka an'izany ihany koa amin'ny faritra sasany raha ny fanazavana trano. Teratany afrikanina 120 saika iondrana antsokosoko tany Mayotte no saron'ny polisy-pirenena tao Nosbe ny talata lasa teo. Tratra tamin'izany ihany koa ireo teratany malagasy 3 pray tsy kobakoba amin'ny famoahan'olona antsokosoko fanadina. Teratany afrikanina 120 saika iondrana antsokosoko tany Mayotte no saron'ny polisy-pirenena tao Nosbe
ny talata faraiky amby 20 janoary lasa teo. Taorian'ny fanomezam-baovao azy ny polisy pirenena no nahatrarana azy ireo tao amin'ny hotely nipetrahany. Ny asabotsy fa 5 amby 20 janoary zao no saika iondrany any Mayotte izy 1.20 mianada araka ny famitorana natao. Roa tapitrisa ariary isan'olona ny sarany fitaterana ny tsokosoko azy ireo. Miainga veto nosy be makany Mayotte ary efa azo ny mpikarakara ny vola manontolo. Izany hoe 2 amby 20 tapitrisa ariary no tohizana arak'izany ny famitorana ka voasambotra ihany koa ireo teratany malagasy misa 3 tomponantoka amin'ny famoahana azy ireo any Mayotte ary mbola karohina ny tompony sambo. Tao amin'ny seranam-piaramanidiny vato no nidiran'ireo teratany afrikanina 1.20 tamin'ny alalan'ny visa touristique izay tapitra ny volana febroary ho avy izao. Natolotra ny fitsaranany an-toerana vetrany arak'izany ny raharaha taorian'ny famitorana samihafa. Efa maro ny tranga toy izao eto Nosy raha ny fanazavana. Miantso fiaraha-miasa avy amin'ny olo-pirenena trano manoloana io ny polisy pirenena ny an-toerana amingorana ny fivoahana ny tsokosoko eto Madagasikara. Tokatrano 7 mipetraka eny amin'ny fokontany Manjakamiadana no traboana vokatry ny loza manambana nanomboka ny talata lasa teo. Nanaiky ny fandaminana napetraky ny tompony andraikitra izy ireo manoloana izany. Fianakaviana miisa 7 no voaterina findratoerana vokatry ny fisian'ny loza manambana ny tranon'izy ireo eny amin'ny fokontany Manjakamiadana. Hazo sy vato lehibe no ahina ianjera amin'ireo tokantrano ireo. Vokatr'izany, tsy maintsy nafindratoerana ao amin'ny fokontany ireo olona ireo nanomboka ny talatalasa teo ho fisorohana ny loza mety hitranga. Nanaiky avy hatrany fandaminana napetraky ireo tompon'andraikitra ireo mponina ireo. Ety amin'ny ambony talana ety dia zay foana ny olana dia momba ny fiotsaky ny tany. Misy zany ny tranon'le olona aloha efa rava. Sasany tany-dindoza eo amin'ny tokatrano anaky 7 zany ary zareo no traboana eto dia ny anaky 2 no rava ny trano, ny ambiny zany dia tsy azo hipetrahana aloha. Efa niresahana tamin'ny mponina ety zany dia hoe manaiky izay fandaminana ataon'ny fitondram-panjakana satria ny fitondram-panjakana tsy andeha anasarotra na apisy olana an'le olona fa au contraire anamaivana sy anampy an'ireo olona malagasy izay niaran'ny fona izao. Efa nisy ny fidinana ifotony ary ny fandraisana fepetra nataon'ny tompon'andraikitra mikasika ireo faritra ireo raha ny fanazavana trany. Efa nisy ny fiarahana ny asa tamin'ny BNGRC, nisy ihany koa ny fiarahana ny asa tamin'ny ministère ny aménagement izay tena nidina ifotony zareo ary namoaka décret zay hoe tsy mahazo andehanana camion lehibe aty satria lasa miozonosona zany le tany dia metraika amin'ilay tany misy trano any ambany. Dia efa natao zay fa eo ampanaovana an'izay étude zay zareo ary andraisana fepetra zany hoe jerevana hoe ahoana no amindrana ny reto olona reto satria zareo ihany koa raha ohatra ka tsy azo anorenana le tranony dia tokony homena toerana hafa zany ry zareo mba ahafahany mipetraka amin'izay zavatra zay. Tonga nitsidika ireo tokantrano traboina ireo ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Lanto Rakotomanga ary nitondra fanampiana ho an'ireo mponina traboina ireo. Araka ny lamina izay napetraka tsy azon'ireo mpivarotra hivarotana intsony ao anatin'ny faritra ifamezivezen'ny fiara. Nisy araka izany fandaminana sy maromarotra iraisana napetraka manoloana izany. Fanadina. Nandray fanapahan-kevitra ny teo anivon'ny commune urbaine d'Antananarivo ho fitsinjovana ireo mpivarotra amoron-dalana eto an-drenivohitra sy ho fanasarana hatrany ny endriky ny tanàna. Nisy ny fepetra noraisina mahakasika ny fandrindrana sy fandaminana izay. Efa napetraky ny teo anivon'ny commune ny hoe tsy azon'ireo mpivarotra atao intsony ny mivarotra ao anatin'ny faritra ifamezivezen'ny fiara. Ny atsasany amin'ny toerana natokana ho fandehanan'ny mpandeha an-tongotra no azon'izy ireo hivarotana. Araka ny fandaminana miaraka amin'ny commune urbaine any Antananarivo dia miara-miasa ny police communale sy ny police pirenena ao anatin'ny fanadiovan'Antananarivo renivohitra. Ny dingana voalohany dia ny fahan'ny olona rehetrarehetra mampiasa ny trottoir. Toerana arak'izay tokony ho izy zany trottoir mba handehanan'ny olombelona. Raha mijery foanareo eto dia manomboka izao zany misy toerana ahafahany mpivarotra mivarotra ary misy ny toerana tsy maintsy handehanan'ny mpividy.
zay zany le maromaro siresana mba ahafahany tsirairay avy mahazo tombontsoa amin'ny fanadiovana tanàna. Nanamafy izany fandaminana izany ireo mpivarotra izay teny amin'ny faritra nolalovan'ireo mpanao gazety. Izy ireo izay nisafidy manokana ny tsy iseho endrika. Zavatra amin'ny teny fanarahan'ny polisy sy ny mpivarotra zany ny polisy tsy miditra amin'ny fanasorana mpivarotra fa kosa tsy mahazo mivarotra eny amin'ny arabe mpivarotra fa maka sisisiny amin'ny trottoir dia ny atsasaky ny trottoir amin'ny mpandeha ny atsasany ho an'ny mpivarotra. Efa hita taratra avy hatrany amin'ny faritra maro toy ny teny Tsaralalàna, Behoririka sy ny manodidina izay fandaminana izay. Fifandaminana izay manatsara ny fifamoivoizana ary miteraka filaminana ho an'ny rehetra. Vaovao mampalahelo nodimandry teo amin'ny faharoa amby valopolo taonany omaly ny archevêque émérite Monseigneur Rabenirina Rémy Joseph. Efa nitana andraikitra ambony maro teo anivon'ny fiangonana Anglikana ny tenany ary efa filohan'ny FFKM ny taona roa roa arivo fanadina. Nodimandry teo amin'ny faharoa amby valopolo taonany omaly alarobia faharoa amby roapolo ny volana janoary ny archevêque émérite Monseigneur Rabenirina Rémy Joseph. Nitana andraikitra ambony maro teo anivon'ny fiangonana Anglikana ny tenany ary efa filohan'ny FFKM na ny fiombonan'ny fiangonana Kristianina eto Madagasikara ny taona roa arivo. Izy no archevêque Anglikana voalohany. Ndraiky amby roapolo Mey taona 1770 izy no lasa diakona. Notendrena presbytera heritaona taorian'izay ary efa filohan'ny centre de l'église épiscopale ihany koa nanomboka ny taona 1770. Ny 13 Mey 1770 ny tena no amasinina ho évêque teo anivon'ny diocèse n'Antananarivo ary efa archevêque ny fiangonana Anglikana taty amin'ny ranomasimbe indiana ny taona 1770 hatramin'ny taona 502. Nanangana ny fikambanana Rémy Joseph Rabenirina Fonda ihany koa ny tenany ary efa namoaka boky mitononkalo nitondra ny anarana felana maro loko ka isany ampahantsy le filaza amin'izany ny Intiao, Rabe sy ny Irako. Alohan'ny sarana deverina aminao fa vaosongadana tamin'ny ity alina ity. Tedi-bola manodidina ny 70 tapitrisa euro izay ny entina manatsara ny famatsiana rano fisotro madio eto Antananarivo na ny Jirama Water Free fiara-miasa eo amin'ny vondrona Europeana sy ny gouvernement malagasy. 12 no namony aina mahery ny efatralina ireo trabona vokatry ny andro ratsy ny CC tato ato raha nitatitra izay navoaka ny BNGRC tamin'ity androany ity. Zay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.